Ampifaliana indray no iaonana amintsika tsiraray avy amin'izao fotoana izao. Fotoana manokana, fotoana lehibe, iandrandrantsika amin'ity androany ity fa ny Andriamanitra izay atsotsika, ny Andriamanitra izay inotsika, ary ny fiainantsika ho avy izay tiatsika ankinina aminy, dia inotsika fa ahita fahombiazana isika, ahita fandresena isika. Amin'izao androany izao dia tiako ny miteny aminao fa tena tsy te hamela ny olona ho rery zany Andriamanitra. Tsy te hanary ny olona zany izy. Ny olona mihitsy no maniasi, ary ny olona indraindray no miezaka, miataka sy miala amin'Andriamanitra. Fa izy raha ny tena marina, eo foana izy, ary tsy te hamela tsika irery zany. Ka androany raha marary ianao, mino aho fa ny rana latsaky Jesosy izay tamin'ny diakapony hanasitrana ny aretinao. Tiako ianao hanana fahasahiana iantso azy mba ho afaka amin'izany aretin' izany ary resiny zany rehefa mino azy isika. Raha manana olana ianao dia hivaza ny olana izany. Izy nilay Andriamanitra lehibe mpandahatra sy mitondra ny fataterahana eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona, ka inona fa andamina sy amaza ny olana izany ankehitriny. Ka androany dia hitodika sy hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ny tenako, izay afatra manokana tiako hoentina amintsika eto amin'izao androany izao. Ny loha hevitra tiako hoentina eto androany dia hoe ny herin'Andriamanitra sy ny zavatra omeny. Manome zavatra ny herin'Andriamanitra. Io zavatra omeny io, io hery io, izay manome zavatra io ny tena tiako hoentina amintsika tsiraray avy amin'izao androany izao. Ninninona manan-kery eo amin'ny fiainana dia saika te hiankina amin'izany foana ny olona iray na zavatra iray e. Rehefa hita fa hoe misy hery io, matanjaka io, mavita zavatra io, dia te hiankina amin'izany foana ny olombelona na ny zavatra iray. Ka eto dia hitodika amin'ny soratra masina sy izany loha hevitra izany isika. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Petera 2:1, teny 9:3. Efa nomeny ny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'ny alalan'ilay niantso antsika tamin'ny voninahiny sy ny fahatsarany. Tiako hoentina eto androany hoe efa nomeny ny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ity herin'Andriamanitra ity dia manome zavatra, ary raha zavatra ndresahana dia hozy izy ny zavatra rehetra. Zavatra anankiroa no tena hisongadina ao anatin'izany afatra izany, dia ny hoe momba ny fiainana ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Raha vao miforonina ny olombelona tao amin'ny saha Edena no napetrak'Andriamanitra izy. Rehefa ny aina tao tsy fantatra loatra hoe firy taona ny ainany tao. Rehefa ela ny ela, raha mijeritsika ao amin'ny Genesis 2:2-7, dia hitatsika eo fa napetrak'Andriamanitra hiasa sy hitandrina ny saha izy. Navelan'Andriamanitra hiaina tao izy, nomeny ny teneny mihitsy rehefa miforoniny dia nalainy tamin'ny vovoka, nomeny fofinaina mahavelona, lasa olombelona, zany hoe manana ilay hery mahavelona izy. Ny olombelona zany dia tsy olombelona mihitsy raha tsy manana n'ilay fofinaina mahavelona izay misy hery nahavelona azy. Ka rehefa velona ny olombelona, manana ny heriny. Ary io heriny io no nafahany niasa, io heriny io no nafahany nietsika, io hery ananany io no nafahany nanatanteraka izay nibaikona sy nampanaovin'Andriamanitra azy. Ka zava-dehibe mihitsy ilay hoe misy hery eo amin'ilay olombelona avy tamin'ny fofinaina mahavelona nomena azy.
ambony indrindra zany amin'ny olombelona satria raha tsy misy an'izany ny olombelona zany hery zany inona moa ny ilana azy ao amin'ny soratra masina ary amin'ny mpitory-teny de miteny hoe aleo ambo velona toy izay lioana maty zany hoe rehefa tsisy aina mahavelona ka manome hery itsony amin'ny olombelona de toarina tamin'izany mihitsy hoe ka nalioana azy raha oarina amin'ny ambo iray aleo ambo velona toy izay lioana maty satria tsisy ilana azy tsony rehefa tseo zany hery zany ahafahany miaina ahafahany velona ahafahany maneho ny fiainany sy manatanteraka izay ataony satria ny ambo velona anankiray mbola afaka mbola mampiseho baiko afaka mitandrina sy manatanteraka izay ny baikony tompony azy fa ny lioana maty kosa dia tsy afaka ahita tsy afaka anao na inona intsony noho izany sarobidy mihitsy ny ananana an'izany hoe hery izany nampalahelo anefa na de niaina tao amin'ny fiadanana ry Adama sy Eva na de nanana an'izany hery mahavelona sy nafahany ny aina teo zany satria zany hery zany no nanome toky azy fa tena afaka manatanteraka izay mety sy mampiadana azy izy de nampalahelo lavo niala tamin'Andriamanitra noho ny tsy finoana izy ireo nandahan'Andriamanitra mihitsy sy ny teniny ka rehefa zany voafitaka rehefa voafitaka de ny anatra sy ny teny ho an'ny Adama sy Eva voalohany aloha ao amin'ny toko 7 no ahitantsika an'izany fahalavon'ny zanak'olombelona voalohany zany ndroahana tao amin'ny saha Edeny izy any ivelan'ilay fiadanana amin'izay ny misy azy fa tsy vitan'izany fa mbola nytenenina satria lavo nanota de zavatra nampalahelo tamin'izy ireo de lasa tanteraka teo amin'le anatranatra nataon'Andriamanitra hoe raha mihinana an'ilay voankazo izy dia ho faty tokoa tsy sangisangin'Andriamanitra zany Andriamanitra rehefa miteny ho faty de maty tahaka ny tenenany hoe misy izao de nisy rehefa namorona n'izao tontolo izao Andriamanitra ka rehefa miteny koa izy ho faty tokoa de maty fa tsy misy hoe amboariny zany tsy mariny zany satria Andriamanitra de marina amin'ny teniny ary tsy miroro-teny izy lasa lay fahatsapana hery fahavelomana tao amin'ilay Adama sy Eva tsy maty teny ao izy akory fa ilay hery hitondra azy ho amin'ny fiadanana le hery afaka hitondra azy ho amin'ny fiainana le hery atonga azy tsy ho tratra ny fahafatesana tsy ho tratra ny fahalovana tsy ho potiky ny fiainana sy ny fahaelam-potoana zany hery zany nanomboka teo nidina ary nanafaindrana tsikelikely atongavany any amin'ny fahafatesana satria ny hena ary tsisy tsony zany hery zany nampalahelo ny fiainan-janak'olombelona satria nolovain'ny taranaka rehetra zany tsy afaka nitranga teo itsony ary ny olona rehetra samy matsapa sy manana oam-pitenenana daholo mandalo zao fiainana zao tsy maharitra ny eto tany tsy maharitra ny fiainantsika mandalo isika ka eto no ahitantsika ny Petera izay nanoratra ka milaza ny amin'ny herin'Andriamanitra izay herin'Andriamanitra manome atsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana ary ny toe-panaraka an'Andriamanitra satria io zavatra io de very tao amin'ny saha Edena very noho ny fahotan'ny olombelona tsy matsapa n'izany fiainana izany itsony izy ka mahazo antoka hoe ity fiainako ity de asa mirery fa ny tsapany dia miasa mivelona fa mandalo izy ny tsapan'ny olombelona de mifaly sy manararoatra satria mandalo ny fiainana tsy matsapa itsony ny olombelona ankehitriny eny nanomboka teo hoe maharitra manana ny faharetany eo amin'ny fiainana izy tahaka izany koa ny toe-panaraka an'Andriamanitra betsaka niny diso fanantenana amin'ny fiainan'olombelona indraindray aza mametraka fanontaniana ny olona hoe mbola misy olo marina ve zao raha dino eny ny zavatra ao raha latsakeny ny fanananao
raha ohatra tsy voatandrinao ny zavatra iray mbola afaka mieritreritra ve ianao am'izao fotoana izao fa tsy ho very zany, tsisy angalatra zany, tohatra ny matahotra sy miahotra mihitsy ny olona ankehitriny raha vo zavatra resahana hoe toe-panaraka an'Andriamanitra, ohatra ny mampitahotra ny te hiaina am'izany satria toa tahaka ny babo ny olona fetsy sy mpangalatra sy ratsy ka ho vomasy. Diso anefa zany fa ny tena marina misy herin'Andriamanitra afaka manome atsika ny zavatra rehetra ary afaka manome ny te-panaraka an'Andriamanitra. Raha miresaka ny herin'Andriamanitra isika de voalohany indrindra i Petera lay nanoratra, tsy izy Petera io fa lay filohan'ny apôstôly. Eto de ity Petera ity mihitsy ny tena mahalala tsara io herin'Andriamanitra io voalohany raha miresaka ny olona tato aoriana ny resahana, satria ny zavatra hita tamin'ny andro Pentekosta dia nirotsaka ny fanahy masina. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 no ahitantsika izany. Io fanahy masina io rehefa nirotsaka dia nanana hery lehibe miaina eo amin'ny olombelona ka nanova zavatra. Inona no novainy? Ilay fiainan'ireo apôstôly izay mandalo sy miserana mbola 10 andro tany alohany io. Tany alohany zany aza de sakanosa sary tahotra nivadika tany amin'ny 50 andro tany tao anatiny zany, de nivadika mihitsy izy, tsy natoky, tsy nijoro hoe lelakanosa mitsinjo ny fiainany matahotra. Vehivavy kely anankiray fotsiny aza nakafana amin'ny Petera de efa mivadika izy, tsy hita akory lay hoe Petera matanjaka, mbola manana sabatra tany an-tanany ane Petera tamin'ny vehivavy kely nanadala azy io fa mivadika tonga de nilaza mihitsy tsy namany zany Jesosy zany akory izy. Eo ny ahitatsika fa tena mbola nalemy izy tamin'izany. Fa rehefa tonga ny andro Pentekosta, niaraka tamin'ny apôstôly sy ireo 20 menada io vanim-potoana anankiray nitrangy io, nirotsaka ny fanahy masina, nisy hery tonga nampiova ny toetoetrany zany Petera zany, nitondra aina vaovao mihitsy. Ka rehefa naratsiana teo lazaina fa mamindivay na maivanina teo ny zavanitranga, tsy ilay Petera kanosa itsony no nijoro teo, fa teo anoloan'ny olona maro nitsangana Petera, nitory nanambara ny afatra zay nomena azy, nilaza momba ny faminaninany amin'ny fanahy masina izy, ary aveo izy niteny namaly ny fanontanian'ireo olona ireo ka natonga ny fahitatsika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:7 rehefa avy nanontany amin'ny Petera izy ireo de niteny Petera hoe aro Petera taminy ny beba ary eo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anareo rehetra mba azo famelana ny helokareo ary anareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Io nomeny Petera sy ny lazainy, tsy natahotra itsony Petera ny laza ny tokony vaniny olona, ny laza ny tokony andehanany ary ny laza ny tokony iainany, ary tsy maintsy atony. Azadino Petera nandray fanahy masina no miteny an'izany, tsy Petera tany amin'ny sahan'ny Getsemane zay nisamborana an' Jesosy no miteny an'izany, tsy ilay Petera zay natahotra teo am-pitaninana afo no miteny an'izany, tsy Petera lay natahotra ny olona zay nakafana azy no milaza an'izany, kary tsy Petera lay niafina sy nidy amatrano rehefa nalevina sy maty Jesosy de niafina sy niafy, fa Petera feno ny fanahy masina no miteny eto. Ary tsy inona ny fanahy masina fa raha ny soratra masina ny jerevantsika de hoy eny ny soratra masina ao amin'ny Petera azafady ao amin'ny Korintana 1:2 zao voalaza ny soratra masina, fa am'izay vao antso kosa na jiosy na jentilisa de Kristy zay herin'Andriamanitra sy fahendren'Andriamanitra. Eto zany dia tsy iza ilay herin'Andriamanitra fa Kristy.
ka tsy iza kory no raisin'ny olona rehefa tamin'ny andro Pentekosta fa nandray fanahy masina izy. Ilay fanahy masina dia tsy iza fa Jesosy izany, ilay Kristy tonga ao amin'ny olona izay herin'Andriamanitra lehibe. Hoy koa ara ny soratra masina raha mijery isika Jaona 1:1-12 ka hatramin'ny 12 dia ny hoe tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Fa zay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia zay mino ny anarany. Eto dia ahitantsika fa Jesosy mihitsy ilay herin'Andriamanitra. Zay mandray any Jesosy dia mandray ilay herin'Andriamanitra. Zany herin'Andriamanitra izany ny tena tokony iainantsika sy ananantsika ary eo amin'ny fiainantsika. Mahafinaritra mihitsy no nitenenin Jesosy ny amin'ny fiangonany. Raha miverintsika mijery ao Maty 9:9-10 ka Maty 9:9 dia aleo tsy ovakiko fa teneniko fotsiny. Manomboka ny 9:9 ka hatramin'ny 7:10 dia izao no amitianantsika azy hoe miresaka ny amin'ny fiangonana izy. Jesosy no niteny rehefa avy nanontany ny mpianany hoe ataon'ny olona ho iza ny zanak'olona. Dia hoy Jesosy, eto ambony ty vatolampy ty no ahoriko ny fiangonako ary ny vavahadin'ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Ny vavahadin'ny fiaina tsy hita ne tsy iza fa Satany. Tsy maninona koa tenenantsika n'ilay anarana antsoina hoe Lucifer. Vavahady miditra ho any amin'ny fiaina tsy hita na amin'ny fahaverezany zany. Io vavahady io no nidirany Damaseva rehefa mivadika. Natahotra nandany baikon'Andriamanitra ka nanaraka ny hevitry ny devoly izy. Vavahady nidirany io. Io vavahady nidirany io dia sarotra be mihitsy satria ny vavahady anankiray dia milaza fahefana amin'ny olona izay tompony tanàna na tompony vohatra anankiray manana fahefana amin'ny alalan'io vavahady io izy iaro ary iambina an'izany vavahady izany. Ka rehefa tafiditra teo Damaseva, ny taranak'olombelona rehetra niditra tamin'izany lalana izany keo dia sarotra be mihitsy ny hoe amin'ny herin'ny tenany io ahombiazany. Satria manomboka eo tsy afaka hiaro tena intsony ny babo iray rehefa avy nenjehen'ny mpanafika ka tonga ao amin'ny tanànany amin'izay ka tafiditra eo amin'ny vavahadiny dia midika izay tapitra amin'izay ny fiarovatena sy ny zavatra azo atao antosirana fa efa miditra ao anatin'ny faritra tsy azo elana intsony. Fa eto kosa Jesosy milaza ny fiangonany dia niteneny mihitsy fa eto ambony ty vatolampy ty naoriko ny fiangonako ary ny vavahadin'ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Eto ny tokony ho fantatsika fa manana fiangonana Jesosy. Ny fiangonany Jesosy no niteneniny fa tsy niteniny amin'ny zava-nisy tany amin'ny testamenta taloha izy. Tsy niteniny hoe zanak'Israely ara-pirazanana izy. Tsy niteny koa izy hoe taranak'i Abrahama sy ara-pirazanana fa ny fiangonany no niteneniny. Ka ny fiangonany Jesosy dia miorina eo ambony fanorenan'ny apôstôly zay soratra masina. Ka raha miorina eo ambony fanorenan'ny apôstôly ny fiangonany Jesosy dia tsy maintsy nasainy mijanona tamin'ny andro Pentekosta, mijanona ao an-tanàna mandra-panafinanareo hery zay soratra masina. Mila herin'Andriamanitra ny fiangonany Jesosy fa tsy anarana, tsy voninahitra, tsy zavatra ety ivelany, fa mila ny herin'Andriamanitra ny fiangonany Jesosy. Ozy ny soratra masina raha mijery isika ao amin'ny Koritianina 1:2-4 ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanasy ny hery, mba tsy horena ny finoanareo amin'ny fahendren'olona fa amin'ny herin'Andriamanitra ihany. Eo ny fiangonany Jesosy manana ny heriny. Ary eto dia ny teny mihitsy raha tsy manana ny fanahy masina
mirotsaka ho amin'ny olona iray tsy ny plaky mpiangonana amin'ny mafiangonana ny olona, fa io famonjena filazantsara ny herin'Andriamanitra izay ao amin'io mahatonga azy ho zanak'Andriamanitra, satria nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, ahatonga azy hanana ny hery tsy hitehitra amin'ny fahendrena sy ny zavatra ivelany vitany olombelona, tsy amin'ny fahendrena mataona fa amin'ny fanasiny hery. Betsaka ny olona miorina amin'ny finoany, mametraka ny fivavahany avy amin'ny fahaiza mandamina sy fahendrena entiny ireo zay mahay mametrapetraka fandamina-piorenam-piangolana arak'izay tiany. Fa tsy ny herin'Andriamanitra manova azy handresy ny fahafatesana ny vavahady ny fiainatsika zay tafiditra tamin'ny androny Adamaseva, tsy ny andresy an'izany ny tanjony, tsy ny arava zany vavahady zany, tsy ny apotika an'izany vavahady zany, fa manam-pandaminana fomba mpivavahana no ataony. Fa eto raha tena hitady ny atao hoe fiangonan'i Jesosy tokoa tsika, mba hananatsika ny zavatra rehetra sy ny te-panaraka an'Andriamanitra, ny fanahy masina, ny herin'i Jesosy izany mila mirotsaka ao anatinao, ato anatiko, mila raisitsika izany, zay nanomboka tamin'ny andro Pentekoste, izany ny atao hoe fiangonan'i Jesosy, zay tsy ho resy ny vavahady ny fiainatsika. Raha fahendrena ny resahana, jentilisa hoy zany soratra masina mitady fahendrena, ny jiosy mpitady famantarana. Tsy zany mihitsy ny fiangonana tadiavina, fa ny fiangonan'i Jesosy dia manana ny heriny. Io hery io no mandresy lahatra sy ananana ny farisian-dahatra sy ny fahavononana, atsapana sy azahoanantoka fa manana ny zavatra rehetra, ary manana ny te-panahy araka an'Andriamanitra, mba tsy horena ny finoantsika amin'izany fahendren'olombelona izany, fa miorina mihitsy amin'ny herin'Andriamanitra ihany. Eo ny tena fiangonan'i Jesosy, amin'ny herin'Andriamanitra ihany ny orenany. Fa betsaka ny olona reo rafitra sy fandaminana no rehareny iorenany, ireo programa mpandaminana maro. Petera lay mpanarato, tsy mpampiana-dalàny Petera, tsy ray olona zay tena mahay sy mandalina momba ny atao hoe fahalalana sy ny filozofia rehetra makasika ny fanahy izy, fa ny tena zava-dehibe ary tena Petera nandray fanahy masina no miteny, tsy mila mihitsy ary tsy mety mihitsy raha iorintsika amin'ny fahendrena sy voninahitra araky ny tenin'ny Paoly ihany koa, fa tena miorina amin'ny herin'Andriamanitra ny fiangonana. Mangataka aminao ny atao hoe zavatra rehetra dia tsotra ny valiny. Hoy ny Filipianina araky ny tenin'ny Paoly, mahalala hetra, mahalala hitombo ary na aiza na aiza ary na amin'inona na amin'inona dia efa nampianarina voky sy olona ary anambe sy alahelo, mahay zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy. Filipianina 4:4-12 ka hatramin'ny 7-12 zany. Ny zavatra rehetra dia tsy inona fietrena, dia inona ny fitombona, dia ny inona malahelo, inona ihany koa ny fananakarenana ny manakarena, ary inona ihany koa mahay miaina amin'ny kely ananana ary mahay miaina amin'ny fananambe ihany koa. Tena teneny mihitsy azy ary nolazainy eo, mahay zavatra rehetra amin'ny alalan'ilay mampahery ahy, nampianarina hetra hoy izy malala hitombo ary na aiza na amin'inona na amin'inona dia efa nampianarina voky sy olona ary anambe sy alahelo aho. Zany ny zavatra ananan'ny olona mahay manana ny zavatra rehetra. Fa misy olona tompoky tsy manana an'izany, ny anambe ihany ny ananany, ka rehefa tsy manana izy lasa dala, ratsy ny fiainana. Ary malahelo ihany mba hainy miaina, ka rehefa manana indray izy diso ny lalany. Misy indray ny voky ihany mba hainy miaina, fa rehefa noana izy manao diso. Ary misy indray ny olona zay very fa ny anohanany foana ny fiainana, ka rehefa tonga ny fahavokisana diso
tsy mahay zany fa raha te hanana ny zavatra rehetra io herin'Andriamanitra io atonganao haiaina amin'ny fiainana fa ovaovain'ireo zava-misy ireo anie ny olombelona ary tsy mahay miaina ary tsy mahatsapa hoe manana ny zavatra rehetra izy tsy hoe tsy mahay manome ny haren'Andriamanitra hainy zany fa ny tena zava-dehibe mahay miaina amin'izany izy tsy manao diso tsy mivadika ary tsy hoe rehefa malahelo dia tsy hainy koa fa hainy miaina amin'izany na voky na anambe na malahelo hainy zany zany ny fiainana efa nomeny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra Joba no anisan'ny lehilahy anankiray tsy mba n'izany Joba no nahay miaina amin'izany hoe manana izy tsy mivadika mifara-mahata sy malahelo ao anatin'ny fotoana fo ny fiainana tsy mivadika ho manan-karena indray izy fa tsy mivadika zany ny olona manana ny zavatra rehetra fa mbola tsy manana ianao raha ny arena ihany ny eo aminao ka hainao miaina ary tsy mbola manana koa ianao raha ny alahelo ihany ny hainao miaina fa rehefa hainao ny miaina amin'ireo zavatra rehetra ireo zay ianao ny mahay miaina kanefa ny herin'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana ihany zay raisinao raha anananao zany tena izany ny atao hoe manana ny zavatra rehetra amin'ny fiainana afaka makivaky n'aiza n'aiza ary hanana ny atao hoe fiadanana ka tsy hitolefika mihitsy na manahoana ary ny teneniko ny amin'ny te-mpanaraka an'Andriamanitra rehefa mazava rehefa hainy miaina amin'izany hainy miaina amin'ny fahamarinana zany ny olona tena manana amin'ny fo mahitsy zany ny olona tena manana amin'ny fahatsara-panahy zany ny olona tena afaka miaina eo amin'ny fiainany tsy mahamenatra fa joro marina na manahoana zava-misy reharehan'Andriamanitra zany reharehan'ny fiangonana ny mahita olona iray mahay miaina amin'ny te-mpanaraka an'Andriamanitra tsy hoe hitany pastera tsy hoe ny fitsipiky ny fiangonana ny mahatonga azy matahotra tsy hanao an'izany fa fantany noho ny herin'Andriamanitra eo aminy dia miaina manao marina izy n'aiza zany mihitsy no hoe olona iray manana ny herin'Andriamanitra ka eto dia mitendry milaza aminao androany raiso ny fanahy masina fotoana tokony andrandrana an'izany zao ary tokony tsy ampatoritory anao fa io olanao io aretiny io fizantoetra mahazo anao io tsy mahatanjaka tsy mahery reny rehefa feno ny herin'Andriamanitra ianao satria afaka makivaky an'ireny ianao ka tena atsapa mihitsy hoe nomen'Andriamanitra ny zavatra rehetra na ny momba ny fiainana na ny te-mpanaraka an'Andriamanitra sambatra ny olona iray manana an'izany tena sambatra izy ary zany ny tena olona iray mahatsapa ny hoe lalany mandrakizay amin'izay ny fiainany ny katona tanteraka ary potika ilay vavahady ny Satana ilay vavahady mangetra ny olona iray hijanona eo amin'ny ara-nofo sy ny fampitehana ny fahotana sy ny faratsiana fa ny Jesosy Kristy kosa ilay vavahady ny fiainana ho any amin'ny mandrakizay hananana fiadanana sy fahasambarana dia mirotsaka amin'ny alalan'ny filazantsara feno fanahy masina nanomboka tamin'ny andro Pentekosta ary hatramin'izao mbola mirotsaka zany fanahy masina zany azonao raisiny zany tsy miankina amin'ny voninahitra ao na ny lazanao na ny fahendrenao na ny fahantranao na ny tsy fahombiazanao na ny tsy fahalalànao fa rehefa manaiky mino ianao handray ny fanahy masina dia ile herin'Andriamanitra tsy iza fa Jesosy iovy ianao ireharehanao fa manana ny zavatra rehetra atoky ianao ny amin'ny mandrakizay enina sanatria handalo ny lalan'ny fahafatesana azy dia tsy ny fahalovana ny fiafarana fa mbola hitsangana hitsaina Jesosy eny amin'irao ny lanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay mampirisika anao androany tena lalana ombiazana tena lalana avelona ary tena lalan'ny fiainana zany teneninanao zany raiso ny fanahy masina raiso Jesosy ny fahavononanao ny andraisana azy ny zavatra ho raisinao dia rehefa vonona andray ianao dia voaray io fa raha tsy vonona andray ianao na tsara tarehy hita amin'ny maso aza tsy ho voaray ianao eny na efa misy manolotra aza dia tsy ho ahita an'izany fa raiso ny fanahy masina
ho afaka ianao, ho sambatra ianao, hiadana ianao, ary atsapa mihitsy ny lalany mandrakizay ianao. Tsy ny fahendrenana amin'ny fahaizan'olombelona no nahatonga izany tsony, fa ny herin'Andriamanitra. Lay ny tenen'ny Petera hoe efa nomeny ny herin'Andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra. Aza mitanondrika raha manan'olana, fa mbola hiva io satria ny herin'Andriamanitra ny eo aminao. Aza malahelo raha sendra misy zava-mitrangy, fa ny herin'Andriamanitra ny eo aminao. Aza kivy raha misy zava-mandalo, fa ny herin'Andriamanitra eo aminao. Ary miteny amintsika amin'izao androany izao, raha misy zava-tsarotra lalovanao ka ny aretina sy ny takizany raiso ny herin'Andriamanitra, fa io herin'Andriamanitra io atsapahantsika ny fiainana sy ny te-panaraka an'Andriamanitra ary hatrany amin'ny mandrakizay. Jesosy ene hamonjy anao, Jesosy ene hitantsika rehetra, Jesosy ene hiaso amin'ny fiainantsika. Tsy salasala no ampiasantsika izany anaran'izany, tsy salasalantsika makivaky ny fiainana miaraka amin'izany herin'Andriamanitra izany. Eny ho tafitatra any amin'ny mandrakizay ene tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen.